Vatsimpana etin'ny pasteur Ratsianarivo Léa. Ry mpiaino malala izao vatsim-panahy izao, ampitiavana no ahafahako miantrano amin'ny tokantranontsika tsiraray avy amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao, ary dia manonona ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Hivavaka isika ry havana. Mideranao mankalaza anao manome voninahitra ny anaranao zahay, ry Andriamanitra tomponay sy mpanjakanay, ary dia miaraba anao ampanetretena, miaraba anao Jesosy Kristy Tompo ary miaraba anao fanahy masina. Faly ny fonay ry rain'ny fiadanana sy rain'ny fanapahana. Ianao ilay mpanjakan'ny fiadanana, ianao ilay Andriamanitra velona ary tsy miova. Ianao ilay teny tonga nofo teto amin'izao tontolo izao. Eny ianao Jesosy Kristy Tompo no nirahan'Andriamanitra iray mba ho aminay tsiraray avy amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao. Koa dia mitsaoka, mioby, mankasitraka, manome voninahitra ny anaranao zahay amin'ity andro anio ity. Ny teninao tokoa no mantsy rehefa voatsilo ny fanahinao masina dia mitondra ny fahamarinana eo aminay, ary ianao Jesosy Kristy Tompo ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana no manome anay ny fandresena, manome anay ny fanantenana, ary izany no mahatonga ny fonay ho faly, hanam-piadanana, hanana fiainana ao aminao ilay mpamonjy sy mpanafaka anay. Tia hita ny tavanao izay Jesosy Kristy Tompo amin'ny alalan'ny teninao, koa dia mitenena amin'ny alalan'ny mpanomponao izay notenendrinao hitondra izao vatsim-panahy izao, handraisanay tsiraray avy dia ny fiainana be dia be amin'ny lafiny ara-panahy, ara-tsaina, ara-batana. Faly izahay ry tomponay, faly izahay ry mpamonjy anay amin'ny alalan'izany teninao izany. Voninahitra anao ry Jesosy Kristy Tompo. Aleloia. Amen. Ny vatsim-panahy izay ho banjintsika amin'ity andro anio ity dia mitondra ny lohateny hoe mpanangana sa mpandrava, handrava sa hanangana. Sokafantsika ny baibolintsika ao amin'ny Korintianina 1:7, andininy 7. Korintianina 1:7, andininy 7. Vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay, ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Izany tenin'Andriamanitra izany izay nosoratana tamin'ny vanim-potoana faha 550 sy ny faha 650 taorianan'i Jesosy Kristy Tompo, dia maro ireo olona niseho teo amin'ny fiangonana kristianina, betsaka ny olana izay nitranga teo amin'ny fiangonana, ary izay indrindra no nahatonga ny Paoly apôstôly nanoratra izao taratasy izao, izay voasoratra ato amin'ny Korintianina 1:7, andininy 7. Nanambarany Paoly mazava tsara fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izy, ary ny vahoakan'Andriamanitra, ny mpino kristianina dia sahan'Andriamanitra. Izao tontolo izao dia sahan'Andriamanitra, ary ny fitambaran'ny kristianina tsiraray avy no mahatonga ny trano izay arafitr'Andriamanitra. Nataony Paoly sy ny olona izay mazava tsara fa mbola maro ireo karazan'olona
karazan'olana iainan'ny fiangonana izay mbola ahitana mpino na kristianina, fa tsy tena kristianina na mpino fa saritsariny avokoa, izay mandeha araka ny fanaon'izao tontolo izao. Miaina ao anatin'ny fitsitokotokona, ao anatin'ny fampiantaniana, miaina ao anatin'ny tsy fandeferana, ary koa miaina ao anatin'ny fakamamiana, ny fahotana sy ny fanaon'izao tontolo izao. Betsaka noho izany ny fahalotom-pitondran-tena eo anivon'ny fiarahamonina sy fiangonana, ary betsaka ny fahavetavetana sy ny fahazaran'ny ratsy izay mbola mamatotra ny saritsarin'ny olona kristianina na ny saritsarin'ny mpino. Raha alaitsika sary an-tsaina izany hoe mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay, dia ilay mpiara-miasa amin'Andriamanitra izany dia tahaka ny olona anankiray izay mpanangana trano, mpanamboatra trano, ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Izany hoe misy saha anankiray dia andeha hanangana trano izay tranon'Andriamanitra eo ny mpanompon'Andriamanitra izay irahany ireo mpiara-miasa amin'Andriamanitra, mpiara-miasa amin'i Jesosy Kristy Tompo, handrafitra ilay tranon'Andriamanitra, dia ny kristianina izay tian'Andriamanitra sy tiany tenin'Andriamanitra ho harafitra tahaka ny tranony ety ambony tany ho vavolombelona. Inona nefa ny zavatra miseho sy mitranga araka ny lohahevitra izay mpanjinitsika amin'ity andro anio ity, dia hoe mpanangana sa mpandrava, handrava sa hanangana. Sika tsiraray avy dia efa samy mahita ary mandalo teo anoloanan'ireny trano efa ratsy be ireny avokoa ohatra, na koa efa nahita an'ireny toerana hoe misy chantier na hoe misy toerana anankiray eto hananganana trano. Ary io toerana anankiray io na ataontsika hoe chantier amin'ny teny baiko dia mazava ho azy fa misy mpiasa eo izay hanatanteraka ny asa. Koa asa na inona no asa izay ho tanterahan'ireto mpiasa ireto eo amin'io ataontsika hoe chantier io. Mety handrava ilay trano izy ohatra aloha izay vao afaka hanangana, na mety koa mety saha anankiray fa tonga dia afaka hananganana trano ilay toerana. Tsy afaka miasa irery anefa ireo mpiasa ireo na hanao izay tiany ataony, fa tsy maintsy misy mpitarika azy na ny chef de chantier hoy isika. Raha amin'ny olona mpanao ny tao-trano izany na ny olona mpikirakira amin'ny fananganana ny trano dia misy ny atao hoe chef de chantier araka ny teny baiko, mijery ny firosoan'ny asa fananganana na ny firosoan'ny asa fandravana amin'ilay toerana izay hanatanterahana ny asa. Dia rehefa anontaniantsika ireny tompon'andraikitra na ilay chef de chantier ireny dia milaza izy ireny fa raha ohatra ka olona hanangana trano dia tsy maintsy olona manana fahaizana na traikefa farafahakeliny rehefa hanangana ny trano, fa tsy izay rehetra olona te hanangana dia manangana avokoa. Fa ny mpandrava kosa hozy izy dia izao, tsy mila traikefa, tsy mila n'inon'inona, fa na iza izany hoe olona tsy mila manana mari-pahaizana dia afaka avy hatrany mandrava ny trano na manatanteraka na mandrotana zavatra iray. Raha jerentsika ara-baka teny izany hoe
ny mpandrava de hoe na hoe mandrava dia démolir, de ao anatin'izay misy ny fankateny hoe démon, ary ny démon dia fantatritsika fa ny devoly. Inona moa ny asan'ny devoly? Mandrava, manan-korotana, mampisavorovoro, de mazava ho azy fa midémolir zany dia mpandrava. Ny mpanangana indray hozy isitsika dia ny ataontsika hoe patirana na ny manangana, zany hoe misy ny foto-teny hoe battre, zany hoe rehefa hanangana zavatra de tsy maintsy misy ady atrehanao ao, ary ady mila herin-tsaina, mila herim-panahy, mila herim-batana izany fananganana izany mba hahatonga ilay zavatra ho atsangana ho tsara araka ny tokony ho izy, araka ny ilainy izay ataontsika hoe ny architecte na ny mpanao ny planina ny trano anankiray amin'izay hananganana azy. Rehefa nasavana fo ireo de mampiseho sy mitarika ny tsirairay avy amin'ny alalan'ity vatsim-panahy ity, eritreritra sy andiny tena lalina hoe mpanangana sa mpandrava ny asan'Andriamanitra ianao. Voafio anatin'izany avokoa ny hoe raha mpandrava de olona mpanan-korotana, mpampisavorovoro, miray tsikombakomba amin'ny ratsy, mahay miatsy sy ny eroa, misy ny fanahin'ny fiatsaram-belatsihy, ary de olona mody adala. Betsaka ny olona izay milaza fa kristianina nampino mbola ao anatin'izany hoe mpandrava izany, ary de anisan'ny mpanohitra ny sitrapon'Andriamanitra izay hoentin'ny mpanompon'Andriamanitra tahaka ny Paoly apôstôly teto izay milaza hoe fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay. Misy indray kosa ny mpanangana de natao hoe mipankatony sitrapon'Andriamanitra, satria rehefa tonga ny mpiara-miasa amin'Andriamanitra izay milaza ny sitrapon'Andriamanitra dia te hanangana izy, vonona ny hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, hanetri-tena, iray saina, tsy tia resaka maloto, ary olona mora alamina, be fitiavana, mahafoy ny zavatra rehetra ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zany no toetra ananana na tokony ho ananan'ny olona atao hoe mpanangana, ary izay indrindra no tokony ho toetra sy toe-pon'ny tena kristianina marina na mpino marina izay sakaizan'i Jesosy Kristy Tompo. Voasoratra ao anatin'ny Baiboly, ary mahita izany isika izay efa namaky ny Baiboly, fa betsaka tamin'ireo zanak'Israely na ireo milaza fa hoe mpanara-dia an'Andriamanitra no mpandrava, ary de mora ny mandrava zavatra iray. Tsy misy olona natokana na voantso hoe mpandrava, fa rehefa nanaiky mihaino ny feon'ny fanahy ratsy izy de ny devoly sy ny mpiara-miasa amin'ny olona iray izay tarihan'ny devoly sy tarihan'ny fanahy ratsy de lasa toetrany sy tafatoetra lalina ao anatiny ny fanahin'ny fandravana, fanahin'ny fanakorontanana, ny fanahin'ny fanoherana. Ary de misy ireo karazana olona tena izay ny fiainany, tsy mahazo aina izy raha tsy manohitra sy manan-korotana ary mandrava ny asan'Andriamanitra mihitsy. Ny mpanangana de vitsy raha jerentsika ao amin'ny Baiboly, ary ohatra raisintsika amin'izany ohatra toa andry Josefa, Mosesy, Davida, satria
Ny karazan'olo ireny rehefa nandalo ny fibebahana marina dia nanaiky ny haino ny bitsiky ny fanahy masina ka nanantanteraka izany dia izay ilay mpanangana sy mpanatsara mitady ny fampandrosoana mandrakariva ny asan'Andriamanitra. Tsarovy ry mpiaino malala fa ny olona mpanangana tahaka andry Mosesy sy ry Josefa dia olona nandalo tao amin'ny sekolin'ny fahoriana, fijaliana, ary nandalo lalana maro samihafa, nandalo dezera ny fiainany ary nivoaka sy afaka izy tao anatin'ny fanadinana sy tao anatin'ilay sedra mahamay izay nanana ny faharetana sy finoana ary fahatokiana an'Andriamanitra tao amin'i Jesosy Kristy, Tompo avy any Nazareta, ary izay no nahazahoany ny mari-pahaizana mpanangana mahay. Ny mpandrava mazava ho azy fa manao zavatra mifanohitra mandrakariva amin'ny mpanangana, ary nosoratan'ny Nehemia mihitsy izany ao amin'ny bokin'ny Nehemia 4:1, 1 sy 2 amin'ny anaran'i Jesosy, toy ny Sambala, Tobia sy ny Arabo sy ny Amonita ary ny Astodita fa voatsangana ny mandan'i Jerosalema ka efa voavoatra izay rava dia nirehatra mafy ny fahatezerany ary niray tetika izy rehetra handeha hamely an'i Jerosalema ka hanimba ny asa. Hitantsika tsara izany fa ireo anaran'olona voatonona tery ambony rehetrarehetra ireo dia ahoana? Mpandrava niray tetika handrodana ny saha sy hamely an'i Jerosalema. Nanoloan'izay dia tsy nanaiky Nehemia tamin'ny asany ratsin'ireto mpandrava sy nataon'ireto mpandrava reto, fa nanohy hatrany ny anjara asa fananganany izay nampanondran'Andriamanitra azy. Ianao koa ry havako amin'ity andro anio ity, raha mare izany vatsim-panahy izany dia tohizo ny asa fananganana izay notanterahan'i Nehemia, tohizo ny asan'Andriamanitra izay nisafidianana anao ho mpiara-miasa aminy, fa aza mijery na mitompo maso akory ao amin'ireo mpandrava. Ry mpiaino malala, mipetraka amintsika tsirairay avy ny fanontaniana androany hoe mpanangana sa mpandrava ny asan'Andriamanitra ianao io? Rehefa ataontsika mpinoana, ampitiavana, ampanetrety tena marina ny asa ho an'Andriamanitra mba ho fanomezam-boninahitra azy sy hampandrosoana ny fanjakany, ka ampiasaintsika ny fiadim-panahy dia mahazo mahatoky isika fa hiado antsika Andriamanitra na toy inona ny asa fananganana izay ho tanterahantsika. Tsarovy fa Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta milaza hoe: ary ambony ity vatolampy ity no ahoriko ny fiangonako ary ny vavahadin'ny fiainantsika tsy haharesy azy. Voasoratra izany ao amin'ny filazantsara Matteo 5:12, 20 tapany faharoa. Tsy nisy olona nahasakana sy afaka nandrava izay tanjona sy fikasan'i Jesosy Kristy Tompo izay efa nomanin'Andriamanitra iray. Fa mipetraka amintsika tsirairay avy ny fanontaniana hoe mpanangana sa mpandrava ny asan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompo avy amin'ny fanahy masina ianao? Anio ry havako misafidiana ny tsara dia ho mpanangana ny asan'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesosy itsika tsirairay avy eo ambany fitarihan'ny fanahy masina, dia hahatanteraka ny teny izay nambarany hoe fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay ary sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Vavaka isika. Andriamanitra
Ray marina ianao, mangataka ny fanainao masina izahay amin'ity andro anio ity. Vangio ny fon'ny tsiraray avy amin'ny alalan'ilay fanainao masina, ka hanova ny fo ratsy sy ny fikasany ratsy izay efa notanterahana sy mbola tanterahan'ny hafa na izay mihaino izao amin'ny fandravana ny asanao, mba hahatonga azy hanana fo vaovao ka ho lasa mpanangana sy mpanatanteraka ny sitraponao izy, fa tsy ho mpiray tsikombakomba intsony ho mpandrava ny asanao. Mpamindra fo sy mpamela heloko ianao Jesosy Kristy Tompo, koa dia mino sy mahatoky izahay, fa anaiky izay rehetra mpandrava hanasa ny fitafiana amin'ilay ranao Jesosy Kristy Tompo, zanak'ondry tsy misy kilema, izay nalatsaka indray mandeha monja teo ambony hazo fijaliana, mba hahatonga azy ireo ho olom-baovao ara-panahy ara-tsaina ara-batana, dia ho tonga koa Jesosy Kristy Tompo ho mpiara-miasa aminao. Mankasitraka ary Tomponay sy Mpanjakanay amin'ny fahamarinany ny teninao, ho anao ny dera sy ny anjaran'ny voninahitra mandrakizay, izay tsiraray avy kosa dia anaiky ho mpiara-miasa aminao dia ho mpanangana izay efa rava rehetra. Aleloia, amen.